Mahatsiaro misaotra an'Andriamanitra tsika amin'ny andro androany amin'ny fotoana vaovao ity dia afaka mifanasitava ohatran'izao. Dia misaotra anareo sy mankasitraka koa amin'ny fanasana nataonay dia tonga nareo mampiseho hoe miara-mijery ny zavatra amin'ny taona vaovao ity tsika, miara-midinika koa hoe ahoana ny mahasoa kokoa atsika be ny tanàna satria tsika ny any akaiky ny vahoaka zany dia mahasotoromarika tsika hoe mba azahoantsika manatsara ny asantsika, azahoantsika manatona ny vahoaka akaikikaiky kokoa ary azahoantsika koa manome toky an'izy ireo amin'ny zavatra izay ho atao satria le olona zany rehefa ao anatin'ny fahantrana tsy tia hivaky lotsony fa rehefa itsika kosa mba manatona azy mampahafantatra azy ny zavatra tokony ataony dia manana totoiko izy hoe mba misy mijery akaikikaiky kokoa ary dia enganiny ity taona vaovao ity mba azahoantsika rehetra ny fanometanana mitovy fijery mba azahoantsika mampandroso ny firenena ao amin'ny tsaratsara kokoa satria inona moa ny ataoko amin'ny vahoaka inona moa ny atao hoe firenena ny firenena dia ny vahoaka ao anatiny ny jerevana ny fampandrosoana ny firenena dia ny vahoaka no ampandrosoana mba hiala amin'izao fahasiarana an'izao satria rehefa mijery zany ny zavatra mitranga rehetra eo amin'ilay tanàna ny eo amin'ny ankizy ny tena mahomenany koa ngambany amin'ny zavehivavy dia mijery an'izany nefa nareo ireo ray mpianakaviana daholo dia manadidy sy andraikitra amin'ny fanatsarana ny amin'ny tokantrano indrindra ny fanotaranantsika dia maniry koa raha maniry titoan'ity mba azahoantsika tsiraray avy fahasalamana satria fahasalamana ny voalokareny ary raha ohatra moa marefirefitsika dia mahakivy amin'ny vahoaka koa ireny ve ny atao hoe mpitarika ka zay nisoratsika an'Andriamanitra zay ny akasitarafanareo amin'ny fahatongavanareo amin'ny faravohitra dia tonga soeto amin'ny tanàna amin'ny faravohitra mba ho fifaliana sy fiadanana ny taona rehetra zay iarahantsika amin'ny titoan'ity dia mankasitraka sy mamerina fisaorana koa ny handray antsika satria izy ny nanan-kevitra hoe alao le mera rehetra mba hatsoina ozy izy amena toromarika mba hiaina amin'ny fifaliana sy ny fanajana satria vaovao ny taona dia mba ho voninahitra Andriamanitra koa ny fiainantsika.